Ampifaliana tranony no mbola iarabanantsika manaraka ny devimata.com malekeur la va de Madagascar. Toto izany etsy amin'ny lampany antenimiera-pirenena tsy mbazaza sy tsy enosy, ny faharoan'ny volana maison ny fevrier ambiara-potoany ny antenimiera-pirenena rotonta sy ny gouvernementa. Fotoana iray izay anaovan'ny gouvernementa tatitra mahakasika ny zava-bitany sy ny mbola tsy vitany amin'ny fombavam-bahoaka. Arak'izany dia tonga tetỳ tsy mbazaza avokoa ny ministra rehetra, ny filohan'ny antenimiera rotonta ary ny premier ministra mafaly sy olonandraisana Olivier. Nanomboka tamin'ny efatr'ora latsaka teo moa ny fanokafana ny fivoriana na raha ny kabarin'ny filohan'ny antenimiera-pirenena Andriamatoa Jean-Marc Sarakoutimamonjy. Nanamafy moa Andriamatoa filohan'ny antenimiera-pirenena fa tokony arahan'ny be sy ny maro atao ny fitadiavam-bahaolana amin'ny fiakaran'ny vidim-piainana, fiakaran'ny vidin-tsolika, ny fitsaram-bahoaka sy ny sisa. Fanontaniandrasany maro amin'ity fivoriana ara-potoana izay aharitra mirehitra ny roavolana ity dia ny raharaha mafana eto amin'ny firenena, anisan'izany ny raharaha kolokolo izay mamatotra ny ramatoa Claudine Razemamonjy, ny resaka Badoros tatsy Singapour, ny resaka fitrandrahana harena kibon'ny tany sy ny maro tsy voatanisa. Maro ny resaka mandeha mantsy fa izy ny fitsipaham-pitokisa nataon'ireo solombavam-bahoaka noho ireo raharaha ireo. Anisan'izany ny solombavam-bahoaka ity mazay nanamafy fa zara raha misy ny asavitan'ny gouvernementa fa ny fahatram-bahoaka no hita mihamafy ary mangany fotsiny resaka kolokoly. Ho an'ny vondrona mampara kosa dia miandry ny valiteny izay avalin'ny premier ministra sy ny mambro amin'ny gouvernementa no anaovan'ny fitsipaham-pitokisana izy ireo. Ny solombavam-bahoaka voafidy tao Betroka randrena solon'ny Jean Nicolas dia niteny fa tsy ilaina intsony izany fitsipaham-pitokisana izany fa ny fampandrosoana ny fanatanterana ny vinana napetraky ny filoham-pirenena no tokony atao ho laharam-pahamehana. Mbola haharitra roa volana moa ity fifanatrehana eo amin'ny gouvernementa sy ny solombavam-bahoaka ity, sary ny loha olona ihany koa, inoana noho izany fa izy ny zavatra ho tapaka.